faly manantitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy manasanao anaraka ireo vaovao hatramin'ny ifarany mitodika amin'ny mpanao politika sy ny mpanao gazety eny hatramin'ny olontsotra ny ministry ny serasera Ramatoa Nathalie Rabe mikasika ny fitoninany rivotra politika ankehitriny fitoniana izay takiny demokrasia omaly efa teto anatin'ny vaovao antsarany televiziona malagasy nisy ny fanazavana nentiny tamin'izay ary iverenantsika aloha amin'ny ity atoandro ity miaraka amin'ny Jean Aimé Rambelson malagasy fanazavana mikasika izay fitoniana demokrasia izay moa no hoentina amintsika manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao raha efa vonona ny sary mikasika izay dia hoarahantsika faly mandray ny ministry ny serasera izay hitiny televiziona malagasy miarabanao raha ty mamatoa ministra serasera izay hita amin'ny televiziona malagasy miarabanao ramatoa ministra ny antony ity anto avo avy aminao ity miarabanao Jean-Mi miarabany mpijeriny TVM manerana ny nosy ny antony ity antso avy ho an'ny fitoniana demokratika ity moa zany a Jean-Mi dia fantatsika fa efa hatramin'izay na tamin'ny regime ny didiratsiraka na tamin'ny regime ny Marc Ravalomanana dia sarotra dia sarotra ny maneho ny hevitra izay ho an'ny olona tsipomba ny fitondrana zany a dia sarotra ny miditra ny maneho ny hevitra na teto amin'ny televiziona pirenena na teo amin'ny radio pirenena zany ka zao zany a demokrasia no ny divantsika rehetra tery amin'ny tamin'ny volana maromaro lasy zay a ka demokrasia misokatra fa ny demokrasia kosa dia tsy azo atao hoe anarchie ka izaykavoraraka zay mihitsy n'la izy Jean-Mi ka eo zany tsika ny tokony hoe tsy maintsy mitony hoe averina misotoavin'ny malagasy ny fomba fitenitsika malagasy ka na iza isika na mpanao politika isika na mpanao gazety isika na olona miasa ao amin'ny société civile na olotsotra zay fatatsika zany fa afaka miditra amin'ny televiziona sy amin'ny radio na radio pirenena zany na radio tsy miankina izany a dia angatahana mba hiteny ampitoniana ampanajana mifanaja zany a zay moa zany ny tena hoe sotoavintsika malagasy ka tsy maintsy hotazontsika amin'izay zay ny antony ity antsoavy ity mazava arak'izany ny tiankambara amin'ny alalan'izay afatra avy amin'ny ramatoa ministra izay sotranao